Eto manao azafady fa noho ny olana teo amin'ny tambajotra dia manao azafady aminareo fa somary tapaka kely ny fifandraisana dia anaovana azafady aminareo hoe ifonana tompoko. Andao very nivavaka isika manapiditsika rehetra ihany koa izay any tokantrano izay ialana tsiny be dia be, anaovana azafady satria ny devoly koa dia miezaka mitady anankorontana fa ny devoly dia fafavaly resy fa misaotra ny tompo fa tavavelona ny tambajotra dia iverina ivavaka isika manasanao iverina hiditra fa efa tavavelona somatsara ny tambajotratsika dia iverina ivavaka isika ho an'izany ten'Andriamanitra zany mba hifantoka tsara. Aza matahotra fa tena misy teny mamy omeny Jesosy atsika androany amin'ity anio ity, na dia miezaka ary dia ny devoly anelingelina amin'ny resaka réseau fa vavaly resy izy. Ndao ihany ivavaka, iverina ivavaka isika rehetra tompoko. Ivavaka isika. Andriamanitra dia mbola mamelona ny fisaorana anao zay. Rakofin'ranao ty fivoriana ity Andriamanitra satria ny devoly dia miezaka ny anelingelina, miezaka ny anankorontana, miezaka ny anelingelina anay mihitsy ny devoly nefa ny vavaly resy izy. Ary efa nentinay teo amin'ny hazofijalianao zany dia mitenena aminay, mitenena toy ny fanaonao, mitenena aminay tsiraray hafa mbola vonona ny ainanao zay. Dia vangio misy atokantrano, aza vela izay zavatra tapaka no hitan'ny olona fa ny teny izay ho tonga ny atokantranony no aoka ho voarain'ny olona amin'ity anio ity. Tsara ianao ary mpanao ny tsara, matoky izay fa momba anay ianao ary mangataka an'izany fiarovanao zany zay. Amin'ny anaranao Jesosy, amen. Iny ary araka ny resantsika teo dia ao amin'ny Exodosy toko fafito ambin'ny folo no jerentsika. Exodosy toko fafito ambin'ny folo andininy faefatra ambin'ny folo sy fahadimy ambin'ny folo. L'Éternel dit à Moïse: écris ces choses comme souvenir dans le livre et déclare à Josué que j'effacerai le souvenir d'Amalek de dessous les cieux. Verset 15. Moïse bâtit un autel et l'appela du nom de l'Éternel mon étendard. Averiko vakina Exode 17, versets 14 et 15. L'Éternel dit à Moïse: écris ces choses comme souvenir dans le livre et déclare à Josué que j'effacerai le souvenir d'Amalek de dessous les cieux. Moïse bâtit un autel et l'appela du nom de l'Éternel mon étendard. Io ten'Andriamanitra io ry havana no mino fa mahazo tsara ny tokantranonao amin'izao fotoana izao raha sanatria mety tsy mahazo dia afaka mandefa commentaire nareo raha sanatria iaho mba ahafahan'ny namana manatsara an'le izy mba hifantoka tsara tsika amin'ity fotoana ity dia asa raha tsaroanareo tamin'ny telo volana lasa tamin'ny volana avril tany ao atsika izay nanaraka dia nisy fampianarana isy ten'Andriamanitra nomeny tompo atsika teto anivon'ny sahampanompoana FPMC mikasika an'ity tantara ity, tantaran'ny Amalekita sy ny zanak'Israely. Dia nisy fampianarana atao tamin'izay mitondra ny lohateny hoe tamin'ny 5 avril raha afaka mijery arsivan'ny Facebook ianao dia hitanao zay hoe ahoana ny fomba hoentsika miatriky, hoentsika miady mba handresy ny Amalekita. Zay le lohahevitra: comment allons-nous combattre et vaincre les Amalécites. Dia io lohahevitra io tamin'izay fotoana izay misy teboka anankitelo, misy teboka telo ny raisitsika tao anatin'ny fampianarana tamin'izay fotoana izay. Ary ampatsiahiviko kely anao fotsiny ho atsika izay efa teo fa ho andrindrindrindra ho an'izay tsy naharaka tamin'izay nisy teboka anankitelo tamin'izany fotoana izany. Fampianarana lesona ara-panantsy ho any nanomboka teo amin'ny andininy fahavalo ka hatreo amin'ny andininy faharaiky ambin'ny folo teo sika tamin'izay fotoana izay. Dia ny lesona voalohany tsoahana tao anatin'io hoe ahoana ary maro be ny lesona hoy ao taminao fa telo ny resana tamin'izay. Tamin'izay ny resantsika tamin'izay voalohany hoe rehefa hiatrika any Amalekita sika zany dia ny fomba voalohany na ny hoe ny toetra tokony ataontsika dia mila miatrika sika ary mila miady mila mivoaka ary miady, tena miady amin'ny Amalekita. Toy izany nataondry Josoa, toy izany nataondry Mosesy sy Arona sy Ora izay niakatra
tany amin'ny tendrombohitra ihany koa izay samy manana ny adiny. Zay ny voalohany miatrika miady amin'ny Amalekita. Ny lesona faharoa dia hoe mila manangana ny tanantsika isika, manangana ny fotsika isika, ary mila mideran'Andriamanitra manoloana ny Amalekita. Zay ny lesona faharoa notsoatsika. Ary ny fahatelo farany tao anatin'izay dia hoe mila miakatra makeny tendrombohitra na eny tapon'ny havoana ary mivavaka. Zay lesona telo zay nresantsika dia nivavahantsika zay tao anatin'izay tamin'ny volana avril zay. Dia noho ny fanampian'ny fanamasina sy ny fitarian'ny tompo dia io tenin'Andriamanitra io no faranantsika amin'ity anio alahady 5 jolay ity araka ny fitarian'ny fanamasina faranantsika zay fampianaran'izay dia ny tapany faharoa zany no jerentsika amin'ity anio ity. Mialohan'izay anefa manasanao satria tsy ho lava ny teny, tsy ho lava ny toriteny, fa tiako ampatsahivana kely atsika, ampatsahivana fanamasina atsika le verset anankiray tamin'io tapany voalohany io. Dia raha afaka manokatra baiboly anao miaraka amiko dia ndosika afatsika vetivety ny eo amin'ny Isaia. Isaia toko 30. Afaka manaraka miaraka amiko ianao azafady Isaia 30, Ésaïe 30, Ésaïe 30, verset 15. Isaia toko 30 andininy 15. Ity verset vakitsika ity dia sady maranako ny fampidirana dia zao hoe rehefa hivoaka hiady tokoa tsika satria mbola manatrika ady tsika zao. Sa mbola miatrika ny Amalekita ntsika tsiraray avy amin'izao itenenako zao za manana an'izay Amalekitako zay, ianao koa mety manana ny Amalekitanao, ny endrika izany Amalekita zany amin'izao générationtsika zao. Dia ity misy tenin'Andriamanitra izay nampatsivin'ny fanamasina, nampatsivin'ny tompo tamin'ny Isaia mpaminany. Ésaïe 30, verset 15, au nom de Jésus. Car ainsi a parlé le Seigneur, l'Éternel, le Saint d'Israël. C'est dans le retour à Dieu et le repos qui sera votre salut. C'est dans le calme et la confiance que sera votre force. Mais vous ne l'avez pas voulu. Misy teny anankitelo reo, anankiefatra reo mahafinaritra be. C'est dans le repos, c'est dans le calme, c'est dans la confiance. Ao amin'ny fahatonina, ao amin'ny fitoniana, ary eo amin'ny fahatokina tanteraka, izany toetra izany no tiany Jesosy ananako amin'ity anio ity. Tiany Jesosy ananatsika rehefa hiatrika ny Amalekita. Zany hoe misy ny ady tena eo le ady ary fantatsika zany. Raha tsy resaka fotsiny ohatra n'izao hoe amin'izao générationtsika zao dia hitatsika maneran'ny tany indrindra zao mahatsiaro manokana anareo any Madagasikara ny amin'ny tanindrazantsika miakatra be ny le vanaretina coronavirus. Nefany endrika anankiray io dia tian'Andriamanitra eto hoe aoka ho tony isika, aoka ho kalma isika, ary aoka ahatoky an'Andriamanitra isika. Izay ny fampidirana toetra anisan'ny fomba hiatrehana ny ady zay araka le hoe raha miatrika isika tsy maintsy miatrika ary tsy maintsy hatrehana tokoa fa ilain'i Jesosy amintsika zay. Ndao ara dia iverina amin'izay ahako amin'le manasanao iverina amin'le Exodus toko 7 dia aza raha sitraka ao dia alao hijanona eo ny baiboly azakatona satria eo tsika no anomboka ny fampianarana amin'ity tapany faharoa ity. Ny tapany voalohany zany ny lesona voalohany tsoatsika dia zao mbola mitoy ny ady mbola ao anatin'ny ady isika rehetra. Dia raha ny lesona manaraka raha nijanona teo amin'ny lesona fahatelo zany tsika dia hotoizantsika hiditra amin'ny lesona fahaefatra zany tsika zao. Lesona fahaefatra dia verena atsika vakina azafady ao amin'ny Exodosy toko 17 ny andininy fahasivy tapany faharoa. Exode chapitre 17 verset 9, la deuxième partie. Au nom de Jésus. Alors Moïse dit à Josué, choisis-nous des hommes, sors et combat Amalek. Demain, je me tiendrai sur le sommet de la colline, le bâton de Dieu à la main. C'est du coup les thèmes faranios azafady le hoe je monterai, je tiendrai sur le sommet de la colline aux izy
le bâton de Dieu à la main. Le bâton de Dieu à la main. Na misy koa dika teo hoe la verge de Dieu à la main. Zany hoe lesona faefatra raisitsika dia zao raha maka lesona amin'io tsika. Miakara ny tendrombohitra ary miaraha miakatra amin'ny tenin'Andriamanitra na ilay teny fahatserovana, tenin'Andriamanitra. Monter sur le sommet avec le bâton de Dieu ou la verge de Dieu. Zay ny lesona faefatra. Ny fampianarana tian'ny tompo ampianarana antsika amin'io dia zao. Raha miresaka tenan'Andriamanitra isika dia atosiky ny tenan'Andriamanitra isika avy hatrany aloha manao fampidirana foy ako amin'io tapany amin'ity lesona faefatra ity hoe miakatra isika makany tendrombohitra. Raha tsorina zany dia zao hoe aza miakatra makany tendrombohitra amin'ny tanana 10, tanana 5 zao ny anaty asehoko aminareo ity. Fa mila miakatra mitondra teny. Donc eo ihany ianao amin'ny Exodus toko faefatra. Jerentsika ny tantaran'ilay tehana aloha vetivety mba ho azontsika tsara ilay hoe inona moa ny antony nahatonga Moïse na Mosesy niakatra teny amin'ny tendrombohitra fa tsy nandeha tanam-polo izy fa nentin'ilay tehany, misy antony ao. Ary zay fampianarana zay tiany Jesosy omena antsika androany, menahy omenanao akatsika lesona amin'ny fiainantsika andavanandro. Exodus toko faefatra andininy voalohany ka hatramin'ny faefatra. Exode chapitre 4 verset 1 jusqu'à 4 au nom de Jésus. Moïse répondit: ils ne me croiront pas et n'écouteront pas ma voix, mais ils diront: l'Éternel ne t'est pas apparu. L'Éternel lui dit à Moïse: qu'y a-t-il dans ta main? Il répondit: un bâton. L'Éternel dit: jette-le par terre. Et il le jeta par terre, et cela devint un serpent. Moïse s'enfuit devant lui. L'Éternel dit à Moïse: étends ta main et saisis-le par la queue. Il étendit la main et le saisit, et cela redevint un bâton dans sa main. Io tantara io zany ny ahitantsika ny tantaran'le tehana aloha. Le tehana raha mijery ny tantaran'ny Mosesy isika dia Mosesy dia nitondra an'io tehana io hatramin'ny izy nitsoka tany Egypta, dia hatramin'ny izy nitondra ny zanak'Israely nivoaka dia niaraka tamin'io izy hatramin'ny nanatsoana Andriamanitra azy niaraka tamin'io tehana io. Ny hevitry io tehana io zany raha tonga dia miditra amin'ny ara-panahy tsika dia zao ny tontolo iainantsika amin'ny fiainantsika andavanandro dia zao. Io tehana io dia tandidona ary manamarika fahatsiarovana, le bâton du souvenir, la verge du souvenir de Dieu, le fahatsiarovany Mosesy ny fiarahany tamin'Andriamanitra. Zavatra anankiroa no atsoahana tao anatin'io raha mikasika an'io tehana io satria nahoana Mosesy dia natahotra, hitantsika eo. Ny zavatra voalohany raisina dia hoe natahotra Mosesy ahoana ny olona ve ino anara ho any amin'ny Farao mpanjakan'ny Egypta, za rery za ty ho avy ihany dia hozy Andriamanitra. Fantatra Andriamanitra tsara fa natahotra Mosesy ary maha-olombelona mitotonga aminao ny tahotra, mitotonga amiko ny tahotra amin'ny manofo sy raha. Fa nefa Andriamanitra te ampiseho a Mosesy hoe attention Mosesy, attention Moïse, je suis là, je suis ton éternel ton Dieu qui va te délivrer. Dia niteneniny amin'izay hoe teo Andriamanitra dia nanomboka nanampy an'i Mosesy. Nanomboka nanampy an'i Mosesy izy analan'ilay tahotra aloha. Tsy maintsy nikasena ny tahotra. Eto Andriamanitra dia mety misy ady be ao, mety misy lasa saina be tsika mieritreritra be ao ahoana ty. Eto Andriamanitra zao amin'izao tenin izao dia efa te hanampy sady anao izy hoe aza matahotra e, ary io ny tahotra. Dia ozy izy matsy Mosesy atsipazo kely iny ny tananao iny ty le tehanao ozy izy. J'ai un bâton. Dia ozy Andriamanitra atsipazo lance-le. Dia vao natsipana dia mivadika mena rano. Dia mbola natahotra indray Mosesy. Fa ozy Andriamanitra aza matahotra, raiso ny rambon'io bibilava io. Dia vao niraisiny ny seziseny le rambony verina tehany. Eo zany dia efa hitan'ny Mosesy hoe tena misy Andriamanitra ary momba azy Andriamanitra. Aty amin'ny génération antsika aty amin'izao 2020 zao, ahoana ny ampiarintsika an'izany teny fahatserovana izany? Miatika ana malakitatsika sika zao dia zay natonga ny ten'Andriamanitra teo hoe lesona faefatra hoe miakara any tendrombohitra miaraka amin'ny teny. Tamin'ny lesona fahatelo farany teo dia hoe miakara any tendrombohitra dia mivava sady mivavaka tsika, mivavaka manokana ianao araka ny ten'Andriamanitra ao misy toko 420, 220 indrino ny trano mety iny. Fa tsy ampy iny fa eto koa izy dia no mampianatra antsika hoe rehefa mivavaka dia zao
apatsiahivo an'Andriamanitra rehefa mivavaka ianao dia proclameo ny fahalebiazan'Andriamanitra, proclameo ireo zavatra tsara rehetra, ireo fahatsiarovana mamy rehetra nataon'Andriamanitra teo fiainanao a parapatonga amin'izao tsika miteny izao. Raha zany no tanisainao mivavaka dia hoe hivavaka eo anao paraparain'ny andro satria nahoana marina ny fitahina sy ny fahatsiarovana mamy nataon'Andriamanitra ay e, nataon'Andriamanitra taminao toraka izany koa. Fa zao mampianatra ny tompo hoe apatsiahivo Andriamanitra, ary tian'Andriamanitra ianao rehefa mampatsiahy azy hoe ianao nena nafaka ana tamin'ity aretiny ity Jesosy e, tamin'izaho le tsy nananasy iny Jesosy a mivavaka, izay le tehany, zay le te-pahatsiarovana, le bâton du souvenir, la verge du deux, la verge du souvenir, et aussi pas seulement le souvenir mais aussi la victoire. Raha nandeha ny zanak'Israely a dia nanangana ny tanany Mosesy sy ny tehany nikapoka ny ranomasina mena ny saraka roa eo ambony eo amin'ny Exodosy toko 7:15 a nikapoka ny vatolampy Mosesy tamin'ny tehany, ary hoy izy Andriamanitra voainao miaraka amin'ny loholona sy ny tehany, miteny foana Andriamanitra ny tehany a dia vaky ny rano a sotro rano ny zanak'Israely izay teo anefitra teo Refidim. Eo amin'ilay Refidim io a toerana fitsarana, toerana loharano a teo anefa ny Amalekita ny tonga ny terreur, tonga ny angoisse, tonga ny peur, tonga ny stress rehetrarehetra, dia hoy ao aminao hoe ny Amalekita rehetrarehetra zany tsy maintsy adriatsika zany, fa zao finalité aza mandeha tanam-polo a rehefa hivavaka amin'Andriamanitra, fa hoeto ny ten'Andriamanitra apatsiahivo izy, fa antony ara-panahy lehibe iny a, ary raha mampatsiahy azy an'izay ianao dia ho tsaron'Andriamanitra ianao hoe ay tena mbola matsoky aho ty zanako ty. Izay ny anankiray. Ary ny amaranantsika ny teboka lesona faefatra iny dia zao hoe eo ny souvenir, eo ny fahatsiarovana, fa Mosesy ihany koa raha iverenantsika farany le Exodosy toko faefatra teo, rehefa hitan'ny Mosesy hoe ny ten'Andriamanitra hoe raiso le mena rano amin'ny rambony dia miverina tehany, inona ny vokany? Afaka aloha le tahotra, tonga ho azy le fahasahina, tonga ho azy lay courage, dia volon'ny Mosesy niatrika. Ary nanomboka teo a raha manamarika tsika ny Baiboly, tantaran'ny zanak'Israely nanomboka teo a tsy niahotra intsony Mosesy, fa izay nataon'Andriamanitra nataony dia nataony satria efa prouvé, tsy teny intsony hoe prouve ta preuve, satria efa mazava be fa bâton vadika serpent verina bâton, inona intsony dia davina ankoatr'izay hoy ny fiteny zay, ny bâton du souvenir ny ten'Andriamanitra dia ilaina hoetiko, ilaina hoetinao, hoetitsika rehefa mivavaka isika. Ny amaranako azy amin'ny ampahany amin'iny zany dia zao hoe aza adino e, zafaty, aza adino e no manisa ny fitahina, compte les bienfaits que Dieu a fait dans ta vie. Rehefa mivavaka ianao a dia tanisao zany fa mahafinaritra an'Andriamanitra zany, ary rehefa mitantara an'izany ianao dia mampatsiahy an'Andriamanitra ianao fa mbola matsoky ianao ne zany Andriamanitra e, na eo azy ty Amalekita ty, mirongatra be zao ny Amalekita amin'izao génération tsika zao na izy, fa hoia hoe araka nataony ta Mosesy aza matahotra e, ny Mosesy ny Amalekita an'izao dia iraka ngeza be mitahotra ny ainy, ary ny devoly ny Amalekita dia mandefa charge négative, charge émotionnelle tsy constructive fa destructive no alefany aminao, dia ianao mivoraky sika hoe tena vita ary tompo, tsy vita ianao zao mihitsy vao manomboka fa mikarana tendrombohitra miaraka amin'ny ten'Andriamanitra, ampatsivo Andriamanitra fa andresy isika, amen, andresy isika amin'io Amalekita io. Zay ny lesona faefatra. Roa sika amin'ny lesona fahadimy a eo amin'ny Exodosy toko 7:10 ihany, dia jerentsika ny 12. Exode 17 verset 12. Exodosy toko 7:10 a 12 tapany voalohany. Les mains de Moïse étaient alourdies. Ils prirent une pierre qu'ils placèrent sous lui et il s'assit dessus. Les mains de Moïse étant alourdies, ils prirent une pierre qu'ils placèrent sous lui et il s'assit dessus. Tonga dia ataoko fihetsika
ny fanomboana ny fanazavana nyity lesona fahadimy ity. Raha asiantsika lohateny kely ty lesona fahadimy ity dia zao hoe ataoko amin'ny teny frantsay hoe s'asseoir sur le rocher. Iza les rochers? Dieu l'Éternel, se fonder et se cacher en Jésus-Christ, notre refuge, notre armure. Mipetraka eo amin'ny vatolampy isika, izy zay Jehovah Tompo, ary miafina sy mialoka ao ambanin'ny elatry Jesosy Kristy. Dia manao ohatra aminareo hitanareo kapy ty sezy ty. Dia alaiko ty sezy ty zao. Ary fananiko napetraka teto mihitsy izy ty androany dia mipetraka. Dia ty sezy ty afaka lalaoviko, afaka ampiakariko, afaka ampidiniko. Dia mipetraka. Dia tsy maninona fa fa mipetraka aina aloha dia mba kapitalizeko ty sezy ty satria zay koa ny ilaina azy. Mipetraka zao manohy le partage aminareo fa maninona raha no mipetraka. Tonga dia misy antony anankiroa azo zaraina. Vizanao azafady, vizanao mitsangana teo ary hitako fa vizanao dia nakaseza aho mipetraka. Ohatran'izay mihitsy ny nahazo an'ny Mose satria vao nanomboka ny marainandro dia mitsangana izy sady nanangan-tanana ary reraka izy dia i Arona sy Ora nanohana ny tanana tamin'ny ilany dia ozy izy ireo lahy hoe eo le tonga ny fanamasina nanampy azy hoe vizany ty mpitariky ty fa adao hitady solution. Dia naka vato izy. Dia mametraka fanontaniana aminao rehefa nanomana an'ity dia ozy ahako hoe fa naninona raha zareo tsy fasika ny nalain'izy ireo lahy hoe andao ry Arona sy Ora andao aka fasika hidiny ery ambany ery dia atao amin'ny gony dia taterina ampiakarina dia ipetrahan'ny Mose sy ny fasika. Tsy fasika mihitsy satria na isika olombelona na isika malagasy aza dia manana an'le eo am-pitenenana hoe zay mitambatra vato, zay misaraka fasika. Zany hoe ny fasika tsy natao tsy mety mihitsy mitambatra fa miparitaka foana, misaraka foana. Fa i vatolampy no nipetrahana. Io vatolampy io dia tonga dia jerentsika ny tenin'Andriamanitra. Io vato io dia tandindony Jehovah Tompo araka ny teny ao amin'ny Isaia toko fahaenina amby roapolo. Isaia toko fahaenina amby roapolo andininy faefatra manasa anao miara-manokatra amiko ny Baiboly azafady. Ésaïe chapitre 26 verset 4 misy an'izao teny izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe au nom de Jésus, confiez-vous en l'Éternel pour toujours. Car l'Éternel est le rocher des siècles. Vatolampy mandrakizay Andriamanitra. Isaia zany dia nahazo an'io. Ary firana nataon'ny Isaia mpaminany io hoe Isaia dia niainan'izany koa hoe Jehovah Tompo ianao ny vatolampiko. Miatrika ady aho, miatrika ady ianao, inona ny malakitanao? Ianao malala azy tsara. Ary Andriamanitra malala tsara an'io malakitanao io. Ny malakitako ty fantatr'Andriamanitra tsara be hoy namana avy any amin'ny faritany zay, tsara be fantany tsara io amalekitanao io. Fa zao ny fampianarana ny teny omeny Jesosy atsika androany dia zao hoe mipetraha tsara eo amin'ny vatolampy. Dia tsy izy zany fa Jehovah. Ary mahaiza miafina tsara satria ny devoly dia tena mifofo ny fahavalo ny amalekita dia tena mifofo atsika. Dia toy izy atsika nivaky teny sady mamarana sady hoe i Davida dia anisan'ny mpanjaka niady niatrika amalekita. Dia le salamy faraka amin'ny 90 fantatsika mianakavy indrindra zao nanomboka ty confinement ty dia anisan'ny verset atao hoe verset tena tiany rehetrarehetra mihitsy ny nampiasa azy ty. Dia io no alaiko le andininy faharoa, psaume 91 verset 2. Au nom de Jésus, psaume de David, je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. David mpanjaka na dia mpanjaka izy tsy nataony tsy nataony navita inona taminy mahampanjaka azy fa tsy isy dikany taminy zany fa dia mbola niteny izy hoe ianao Jesosy, ianao ry Andriamanitra no fialofako, batery fialofako, ianao Andriamanitra. Ary natoky an'Andriamanitra Davida. Lesona fahadimy
hoentitsika hiatrenana Amalekita dia zao raha hijoro foana isika hijoro am'izay asoroko am'izay ty sesy ty raha hijoro foana eo isika andeha amin'ny fe na ny tongotsika na ny heritsika dia miklepaka tsika tsy maintsy miklepaka tsika na tiatsika na tsy tiatsika fa rehefa mipetraka tsika dikan'izay manala lay maizy atsika ary manary maizy atsika fa mametraka ny fatokitsika amin'ilay seza lay vatolampy tsy mikoro hipetrahantsika ary ny tenin'i Jesosy hoe ny fiangonako eo ambonin'ny vatolampy no anorenako azy ozy Jesosy any Matthieu 4:20 dia Jesosy mitandino izay vatolampy izay rehefa miatrika Amalekita dia tarihan'ny fanamasinatsika aza mandeha lavitra e fa olana mazava fa olana tsotra nefa sarotra ny maka azy s'asseoir sur le rocher s'asseoir sur le roc Dieu l'Éternel se fonder se cacher en Jésus-Christ notre refuge notre forteresse dia hoy aho aminao hoe reo Amalekita reo raha vao nahita ary nanampy be amin'ny Mosesy ny fipetrahany teo ambon'ilay vatolampy satria mbola afaka nitoy izy nivavaka mbola afaka nitoy izy nanohy ny fifonana ho an'ny Israely tao anatiny aby ry Joshua teny an-tsaha teny amin'ny champ de bataille ils combattaient avec les sabres avec tous les épées contre les Amalek mais Moïse s'assoit sur le roc sur le rocher c'est Dieu l'Éternel dia mankahery atsika amin'ny fanamasina mankahery atsika mankahery manokana mankahery anao manokana ny tokantranontsika hoe mipetra tsara eo ambonin'ny seza eo amin'ny vatolampy ary vatolampy izay ninninona horohotany ninninona tremblement de terre tsy mihetsika io ilay tandidon'i Jehovah io tandidon'i Jesosy io aza mandeha mitady solution hafa avao fa ao amin'i Jesosy avao la clé ao amin'i Jesosy avao ny fiarovana ho ahy eo amin'io Amalekita lalovako io lesona fahenina mialohan'ny amtinana sy amaranana nyty afatra ity dia zao hoe misy lesona anankiray fahenina sady alohan'ny farany iverina kely tsika azafady tompoko ary amin'ny Exodus 17 any amin'ny verset initial jerentsika Exodus toko fafito ambin'ny folo andininy fafolo Exode 17 verset 10 hiditra amin'ny on va entamer à la dernière partie au 6e leçon spirituelle qu'on peut tirer de cet enseignement de la prédication d'aujourd'hui et la fin de la deuxième partie comme j'ai expliqué au début de la prédication tantôt. Exodus toko fito ambin'ny folo andininy fafolo amin'ny anaran'i Jesosy. Josué fit ce que Moïse lui avait dit pour combattre Amalek. Eto amin'ilay tapany faharotiny tiako histonana ny fifantohantsika. Je vous invite bien à rester avec moi sur la deuxième partie. Moïse, Aaron et Our montèrent au sommet de la colline. Lesona fahenina ry havana dia zao hoe aoka hifanampy aoka hifanohana aoka hifankatia ny kristianina manoloana ny Amalekita. Les chrétiens, nous devons s'entraider, s'encourager, s'aimer pour combattre et si nous voulons vaincre les Amalécites. Io raha mijery an'io tantara io tsika io verset 10 io misy lesona misy tsokevitra fampianarana anankiroa lehibe azontsika raisinao anatin'io verset io. Voalohany aloha dia ny haitariky ho atsika rehetrarehetra tompony andraikitra ny haitariky dia ny leadership nananan'ny Mosesy dia mipetraka mazava be tsara. Voalohany hitantsika eo nandeha rery ve Mosesy raha formuleko izy amina fanontaniana dia hoe est-ce que Moïse est-il monté tout seul sur le sommet et pourquoi
il n'est pas monté tout seul. Satria zao élément de réponse ray no atolotra amintsika hoe raha niakatra rery teny Mosesy dia vizana. Azafady tompoko. Afaka niakatra rery teny Mosesy fa ataoko hoe mety navita fily io raha izy nanangana ny tanany teo sy nijoro teo dia vizana ihany izy satria novo sy raha izy. Faharoa, Andriamanitra ny fanahy masina tsy namela Mosesy rery koa fa nan'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany tsy namela Mosesy handeha rery fa mitondra namana izy ary mifampizara asa tsara Mosesy sy ny ekipany. Jereo a ny délégation nataon'ny Mosesy Josué, toi tu vas aller sur le champ de bataille, tonga dia exécution ny Joshua, tonga dia ry miaraka amin'ny olona, ianao mission anao koa Joshua dia zao, c'est toi qui vas choisir tes équipes. Dia lasa Joshua ny safidiny ekipany, tsisy ady hevitra, go tonga dia miady. Arona sy ora indray miaraka amiko on va aller monter. Izy telo indray, go miakatra eny amin'ny sommet de la colline. Petrapetraka tsara toko ny leadership an'ny Mosesy ary fianarana ho azy zany. Za zao dia mianatra an'izany Jesosy ampianaro ho azy zany leadership zany satria ilaiko zany amin'ny zara fanompona izay nomenao ao hoe ahoana tokoa moa tsy mahavita tena raha olona anankiray, tsy mahavita tena raha individu anankiray. On ne peut jamais prétendre que quelqu'un, une seule personne pourrait faire toute une chose ou un tas de choses. C'est l'impossibilité ça. Dia eto petraka tsara fizarana azy zay. Dia ary jereo amin'ny ten'Andriamanitra raha soily voalentsika amin'ny Baiboly tsy Mosesy ihany nanana an'izay leadership zay hoe nizara ny fanampy zay le ndesantsika tamin'ny aloha teo aoka tsika hifanampy aoka tsika hisencourager aoka tsika hifanohana. I Arona zao nanohana ny tanany ilany dia i ora tato amin'ny tanany ilany dia Mosesy au milieu dia tena mipetraka le trio mivirahany zareo mety tsara dia nandesy izy. I Davida koa tsy niady rery raha niady tamin'ny reo fahavalony zanak'Israely teo joaba le commandeny tafiky Davida miaraka amin'ireo maramilany tsy niady rery mihitsy Davida. Ohatr'izay koa Estera mpanjaka raha hovonon'ny namana ilay Agagita le taranaka Amalekita ny zanak'Israely dia misy an'ny Mordecai tao le dadatoany nanampy azy. Misy koa reo jiosy maneran-tany na ny jiosy tao baby tamin'izany nanampy an'i Estera ny fady aminy zany hoe tsy mandeha rery mihitsy. Ary farany aty amin'ny testamenta vaovao leadership an'i Jesosy nafinaritra be. Izy rehefa makatra ny tendrombohitra dia misy fotoana hitantsika eo amin'ny Baiboly fa tsy valapatra amin'izay satria tsy izay no hevitra tena ho développena androany fa nentin'ny tompo-ampianarana antsika dia zao hoe Jesosy rehefa miakatra ny tendrombohitra dia tsy mandeha rery izy mivavaka fa matetika izy miantso any Pierre, Jean et Jacques. Izy telo lahy efa dareo matetika reo zany no tao hoe tena mpianatra akaikaiky ny Jesosy samy tiany Jesosy daholo reo fa za tsy tena hoe tsy tiany hafa fa reo no somary akaiky azy dia miaraka amin'ireo Jesosy. Ary teo amin'ny Getsemane mbola miaraka tamin'ilay 12 lahy araka 12 lahy Jesosy mivavaka taminy hoe satria fantatry Jesosy fa na Jesosy aza dia tsy nandeha rery fa niaraka tamin'ireo mpianan'ireo satria mila mifanohana isika. Izay ny lesony ao anatin'izay ary confirmé ny Baiboly zay amaranako azy amin'ny tapany voalohany iny. Donc jerentsika eo amin'ny Jakob Jacques chapitre 5 Jakob toko fahadimy hoe ahoana ny endrik'izay fifanohanana, ahoana ny endrik'izay fifanampiany zay eo amin'ny samy kristianina manoloana ny Amalekita. Aveliko fo any amin'ny Amalekita foana satria iny ny tematika antsika dia mety gaga ianao fa aveliko raha foana le partage satria mila mandresy ny Amalekita isika dia zay ny antony. Jacques chapitre 5 verset 16. Au nom de Jésus, confessez donc vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les autres afin que vous soyez guéris. La prière agissante du juste a une grande efficacité. Safady. Raha io Jakob toko fahadimy andininy fahenina ambin'ny folo io dia mazava ny fampianarany netin'ny ten'Andriamanitra io hoe mifampivavah. Zany hoe raha hivavaka ianao tamin'ilay teboka fahatelotsika ny tenin'Andriamanitra hoe midira ao amin'ny efitranao manginginy ianao rery ilainy zay. Fa tsy ampy nefa n'izay ianao rery zay koa mivavaka rery ao manidiny tranao tena izy zay ary fampianarana
lesona fahatelo farany tamin'ny tapa voalohany fa ito amin'ity lesona fahaeniny ity dia hoe s'entraider, s'encourager, ilaitsika ary fomba anankiray hoe tsika miatrika ana maletika fiarahantsika mivavaka, fiarahantsika mifampizara sujet de prière dia amin'ireny groupe de prière reny. Any amin'ny fiangonana misy atsika tsiraray avy mino aho, any amin'ny zara fanompoantsika tsiraray avy mino aho fa misy vondro-mavaka any dia izay ny antom-pisiny reny satria tena tenin'Andriamanitra ary fomba n'Andriamanitra, fomba n' Jesosy zany hoe miara-mivavaka e, mifampivavahana reo io tenin'Andriamanitra io. Jacques 5:16 priez-vous les uns les autres, satria ny fivavaky ny marina, ny fivavaky ny maro mahery indrindra. Dia izay ny antony a, ilaina ny mifampivavaka, ilaitsika ny fanoana tsy mandeha rery. Ny amaranana ny teboka faharoa ao anatin'iny lesona fahaeniny dia zao ao amin'ny manasanao 1 Corinthiens Korintianina voalohany a, Korintianina voalohany a toko fahadimy a andininy fahaenina. Korintianina voalohany toko fahaenina zafatoko, Korintianina voalohany toko fahaenina ka ny andininy fahadimy amby folo tapany voalohany. 1 Corinthiens chapitre 6 verset 15, la première partie. Au nom de Jésus, ne savez-vous pas que vos corps sont les membres de Christ? Tsy fantatrareo fa ny tenanareo dia momba ny tenan'i Kristy. Dia io tenin'Andriamanitra no resahan'ny Paoly io a ho an'ny zareo mponina tao Korinto a, dia mazava be ny fampianarana nentin'ny Paoly hoe ny tenan'i Kristy a dia anankiray amin'ny Jesosy Kristy io. Dia izaho sy ianao a, zaho a ny vadiko a, ianao a ny vadinao rehefa manambady ianao na ny zanako rehefa mananjanaka ianao, isika rehetrarehetra reny, isika rehetra reny ilay na miakatra ambonimbony kokoa tsika, ilay fiangonan'Andriamanitra, ilay fiangonana misy atsika ny zara fanompoantsika io. Raha isy koatra zao eto amin'ny FPMC, dia eto amin'ity fiangonana protestanta malagasy eto Canada ity zao anisan'ny anankiray tenan'i Kristy zay. Tsy fantatro aloha raha manontany azy zao hoe manontany andreo ray aman-dreny be izay nanangana an'ity fiangonana ity, mbola eo zareo ny ray aman-dreny mpitandrina hoe raha itsika ity ve zany pastera na ianareo loholona hoe raha ao amin'ny tenan'i Kristy itsika ve zany zao ny tanana, sa itsika ny tongotra, sa tsika ny vava, sa inona? Fa zao ozako hoe ninonina zay position misy atsika ny zava-dehibe dia mahafantatritsika ary miomboka-kevitra amin'ny rehetra fa mameno ny tenan'i Kristy itsika. Ny ohatr'izay koa ny fiangonana misy anao, ny any amin'izay communauté misy anao any, dia ny tian'Andriamanitra eviana dia zao hoe ao anatin'ny ady tsika fahavalo ray ny iraisana, ny devoly sy ny fanaraitsy any amin'ny rivotra izay manakatsakana antsika tsy ho tonga any an-danitra. Dia ny tian'Andriamanitra dia zao hoe ny fiangonan'Andriamanitra ny tenantsika dia tian'Andriamanitra ifanoana, ifanampy, ifankahery isika samy fiangonan'Andriamanitra. Mikoatra avy hatrany ianao miverina ty amin'ny tontolo mahaolona ako amin'ny malagasy hoe migasy hoe hoy tsika malagasy ny fahendrena malagasy dia zao hoe raha mararo ny tanana e, ty mararo zany ty tanako ty, dia inona ny atao? Misy mireagira ny koroko anankiray ao dia ozy ny vava hoe ory tananao mbola ty aho hoe alao fa tsofoka anao, dia mahazotsoky raha tanana sitrany raha tanana. Dia ny inverse, mararo ny vava e, ahoana ny atao fa mararo ny vavako e, dia ozy izy tanana efa nataonao any tsotsofonao teo fa anjarako le zao safosafoky ny vavanao a, milamina zay. Izay kisarisary zay e, izay kisarisary zay mihitsy e ny tiany Jesosy a iaina ny fiangonan'Andriamanitra. Iaina za le fiangonana, tsy miresaka vatatrano ny fiangonanao ary ny fiangonako fa izaho sy ianao le fiangonan'Andriamanitra. Raha marary a dia miteny namako hoe ohatran'ny mararary visana mivadiko zao afaka nazarako an'izay na ny pasterako na ny rahalahako sy ny anabaviko sisy hoe ohatran'ny tsy informe dada ay na sora fa hivavaka ho anao zay, na sora fa ady hitondranao ambavaka zay. Dia ny inverse tsy sarama indray zay fa sahirana arakizy fa zao dia vavaka ho an-dada indray zay. Zay fomba zay, izay satria tena iray sika eo amin'ny Kristy. Raha misy mahazo ny fiangonana raha vavinao dia ampio izy, afaka irezo izy. Fa aoka mihitsy tsosika no sakana indray hoe akorinao zay ka io ara le problème eo nareo tsia fadiny
fady ny zanak'Andriamanitra zany raha misy ny olana ane tsy maintsy misy fa ahoana ny fampianarana teo andeha ifanoany andeha ifanampy andeha ifampivavaka satria ray isika ray avao toy ny olo blantsika ray avao ray miodidina ray avokoa zay le fanompotsika de izay zavatra zay no tian'Andriamanitra ho amintsika mamarana koa hiditra famtinana amin'izay fampianarana zay hoe ahoana ny fomba hiatrehanao ny amalekitanao ny fahavalinao sy andresenao anatin'izany ady zany farany teo de hoe aza miady rery fahadio aleveny mipito mandifotr'olona ny fandehanana irery rehefa hiatrika any amalekita fa vizany ianao ary tonga de mahitsy amin'ny teny aminao ny fanamasina amin'ny teny hoe raha mitetateta mandeha irery isika de azagaga fa ho vizana satria ny fampianarany baiboly de mampianatra mazava mihitsy fa tsy misy mandeha rery fa miaraka ny fanampy ny fanohana mifankahery ny samy zanak'Andriamanitra ny samy fiangonan'Andriamanitra izay no antoka ahafahanao mandresy izay no antoka ahafahantsika mandresy eny na any amin'ny Genesis toko faharoa reny de hoy izy Andriamanitra hoe tsy tsara Genesis toko faharoa andiny fa 7 tsy tsara raha irery ozy raha lehilahy raha nataony nijalina rery teo Adama de za koa raha raisitsika ny kisarisarina mety hoe hypothèse napetra-kevitra anankiray de hoe teo zany Adama ahoana zany Adama nanataranaka ve Adama tsy niteraka ave zany Adama ahoana moa niterany Adama ka Adama lelako fa ozy Andriamanitra hoe tsy tsara raha irery ty Adama voary nataoko ty fa ndeha amoronana vady zaza vady mpanampy de nasiny efa ohatra zay mihitsy ny fiangonana tsy tsara mandeha rery zany fa tsara miara-mandeha miara-mamindra tena Kristy any an-danitra ny tanjona riavana conclusion miverina ali amin'ny Exodus toko 7 satria io ny verset nanombohany Exode 17 safa tomboka iverina vetivety fa velako izy tonga famtinantsika amin'izay fampianarana somary lavalava zay ary makasitraka anao tamin'ny faharetana ho faranako le izy tonga de hofitiniko aloha reo teboka anakenina no jerentsika tao anatin'izay fampianaran'izay comment allons-nous combattre et affronter les Amalécites premièrement sors affronte et combat Amalek mivoa ary atreo ary mety amin'ny Amalekita zay ny lesona voalohany tsy afaka ny hipetrapetra-potsiny ianao zany vao misy Amalekita fa tsy maintsy miady naturellement ohatra nataony Josoa niady tamin'ny sabatra ny faharoa mikara any an-tendrombohitra de mivava midira amin'ny tokantranao Esaïe 26:20 de mivava amin'Andriamanitra toy ny nataon'ny Mosesy sy Arona sy Ora niakana teny tendrombohitra mivavaka nanofonana ny fahatelo atsangano ny tananao ny fonao ary miderany Jesosy io nataon'ny Paul sy Silas tany am-ponja natsanga ny tanany mivavaka izy midera mivany fonja nataon'ny Petera koa zany tany am-ponja mivavaka izy voa azy ny fonja tavavoaka izy de élève tes mains élève ton cœur loue le Seigneur loue Dieu ambarao ny fahatsaran'Andriamanitra de raha izy na amin'ny circonstance le plus amer na anatina situation mangidy atsika mety miditra amina situation me mangidy aho zao mety miditra amina situation me mangidy ianao fa hoy ny tombo hoe asandrato ny tananao asandrato ny fonao de raha Andriamanitra fa ampandesanao izy ny fahaefatra de zao mipetra tsara eo amin'le vatolampy isa le vatolampy Jesosy Jehova tompony maro mielofa ao amin'ny elako ny aliko ny elatry ny tontolo ao amin'ny Jesosy notre refuge notre forteresse c'est Jésus lesona fadimy de miekara amin'ny tendrombohitra miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra azadiny ny tenin'Andriamanitra les bâtons de souvenir la veille de souvenir veille de victoire et le bâton du courage zay nataon'ny Mosesy ary iny nentin'ny foana mandrapa vitany mission ary fahenina farany hitatsika teo de hoe eo amin'ny fiatrehana amin'ny Amalekita aza miady irery fahadio miady irery mila mifanampy mila mifanohana mila mifankaty nous devons les chrétiens itsika mitonona kristianina itsika milanja lana kristianina mila iaina koa izay fifankatiavana sy fanampiana sy fifanohanana izay andresenana Amalekita Exodus toko 7 ambin'ny folo andiny fahenina ambin'ny folo ny verset
de conclusion. Vous il dit, parce qu'une main s'est élevée contre le trône de l'Éternel, il y aura guerre de l'Éternel contre Amalek de génération en génération. Mandritra ny taranaka farana mandimby dia isy foana ny ady ny Amalekita sy ny zanak'Israely. Izao sianao zao ilay zanak'Israely amin'izao fotoana izao. Izao sianao tandindon'ireo zanak'Israely izay ety andalana zao ety tany efitra, ety andalana ao any an-danitra, misy ny Amalekita ry havana. Ary hoy aho hoe aza atao mahagaga anao fisian'ny Amalekita e, fa lalàn'ny fiainana lalana ara-panahy ny lalovan'ny zanak'Israely zany, tsy maintsy andalovako zany tsy maintsy andalovanao zany, fa aza atao mahakivy na mahaketraka, fa raha mandalo an'izany ianao dia hoy ianao hoe normal ilalàlam-panitoko ty fa raha tsy mandalo an'izany azy ianao ny tokony ametraka paraingo hoe ry tompo ara-dalàna hoe ty lalako ty fa ohatrany tsy misy gera mihitsy ange, ohatrany milamina be avao ty tany ty avao. Eo le misy question tokony apetraka ao fa tsy normal raha tsisy ady. Lesona conclusion farany dia le verset 15 tamin'le annonce dia hozy izy Mosesy hoe l'Éternel est mon étendard, na misy miteny koa hoe l'Éternel est ma bannière, dia amin'ny teny malagasy io dia hoe Jehova no fanevako, Jehova nisy, satria naresy izy dia nirere Mosesy hoe Jehova no fanevako. Raha vao miresaka fanevitsika dia vao aingana zao tsika tamin'ny 26 jona 4 jona dia raha angarangatsika ny fanevam-pirenena maitso fotsomena paradisa mena Madagasikara dia manao partage kely aminao vetivety fotsiny ako tamin'ny zoma teo zao zay sady mifanaiky amin'ity fanazavako amin'ity moa le izy nivoaka kely zay dimy mianaka 3 volana zany zay zao mino fa tsy zay rery fa nareo koa 3 volana tsy niditra restaurant dia hoe ohatra mba manimanina restaurant sinoa nga fa ndao mba hiditra restaurant sinoa mba te hihinana sopo vantamina misao tsatsio tonga atao amin'le soa zay dia niditra dia zay rery nytao dia nisy vazaky tabla rainga manaro dia miperaka eo dia manantona le ekipa ambanao service dia ozy izy mantsy anay hoe oramsie sy madamo nareo nga avy any Philippines dia ozy izy zay mifampi hoe ary impiry tsika mahazo zay fanteny izay zay fa tsy Philippines dia ozy izy ray ay avy any Indonésie zany nareo dia ozy zay koa tsy avy any Indonésie ay avy any Malaisie zany nareo zay koa tsy Malaisiana ka dia ozy izy zay allo zao zay hoa malagasy avy any Madagasikara dia ozy izy Madagasikara malagasy hoa zay hita fantatro hoe Madagasikara tsy fantan'le Madagasikara dia zara alors azaveko aminao le Madagasikara any akaiky ny Lareunion fantatrao Lareunion sy Maurice fantatreo eo akaikin'ireo misy nosy anankiray teo Madagasikara avao ny vinay malagasy zay nytiako vina dia zao faranako ny diko ny faranitsosiny izay maizy anao dia ireray anao dia ambaranao zarainao tenenao amin'ny hafa kristianina ianao manara-dian'i Kristy Jesosy lay faneva asandrato Jesosy lay faneva ambarao lazao hotorio fa Jesosy ilay fanevantsika kristianina dia gaga le matama misy aza Madagasikara eny tompo koa malagasy zay ary nareo ve zay nge ho africaine ka nareo ve africaine amin'ny continent africaine ao zay fa malagasy zay dia tiaka vina dia zao kristianina ianao aza menatra fa atsangany faneva fa Jesosy ny fanevantsika io faneva io dia mariky any maizy anao rehefa ao aminao io faneva io araka ny tenin'Andriamanitra hitako tamin'ny Mariana teo toy ny tena mpanompon'Andriamanitra hoe ambarao izy ny fahafahanao rehefa afaka ianao dia afaka mitoro fanafahana fa raha mbola tsy afaka ianao tsy afaka nitoro fanafahana zany ao amin'ny Jona 5 le verset nalainy tamin'izay ambarao fa afaka ianao ambarao fa mpanara-dian'i Kristy ianao torio mijorova avolombelona asandrato ny faneva fa Jesosy zay faneva zay amin'ny lafiny hita maso zay visible dans le visible fa misy teboka faharoa visible dans l'invisible hoe hita maso any amin'ny tontolo tsy hita maso dia zao Apocalypse 2:20 tsombakiko fa lasa be ny fotoanako fa izy ireo dia nandresy azy no raha amin'ny ranonjanak'ondry sy ny teny filazana azy rehefa manana ny ranon Jesosy ianao mitaky ny ranon Jesosy ianao dia io mampandresy anao ny ranon Jesosy hita ny devoly io le tontolo ianao tsy mahita azy fa any amin'ny tontolo tsy hita masonao fa ny devoly mahita hoe misy ranon Jesosy ty olona ty dia zay namany sasany Madagasikara zao tokantrano nasiany sotro hoe mahery ny ranon Jesosy amin'ny tolambaravarany dia hitako hoe mahafinaritra tsy mahadiso ny manao an'izany manasanao la puissance du sang de l'agneau mahery ny ranon Jesosy ny ranon Jesosy
io lay faneva, io lay tsy naringana ny zanak'Israely tao amin'ny Exodosy toko faharoa ambin'ny folo, io rany Jesosy io koa lay fanevantsika izay tsy io rany Jesosy io izay tsy haringana antsika malgré tous nos amalecites, tous nos épreuves. Tapitra ny tenin'Andriamanitra. Hoy aho aminao, hoy ny tompo amintsika hoe raha ao aminao ny rany Jesosy, raha tsanganao faneva Jesosy Jéhovah Nissi, l'Éternel est ta bannière, l'Éternel est ton étendard, tu vas sortir vainqueur. Et ça, c'est assuré à 1000%, mais pas 100%, mais à 1000%, tu vas gagner la bataille contre les Amalécites. Andresy ianao, ary mino, satria izany rehetra zany dia milalitra, miaro finoana, izay fanehoana tsy hita, ary fiankinana fa ianao Jehovah ny fanevanay tsy misy marombaka anay. Andao hitaky ny rany Jesosy ary rappel tompo amintsika androany hoe ndeha hitaky ny rany Jesosy. Matsiary manokana eto any Madagasikara, amin'ny farana ivavaka amin'ny kono Madagasikara tsika, fa isa tokantrano naiza misy anao, mety any Madagasikara ve anao, any Maurice ve anao, any France anao, eto Canada, any États-Unis, ny rany Jesosy dia mitovy foana, dia ndao hitaky an'io rany Jesosy. Manasa anao raha sitraka ao tompoko azafady indrindra, raha hitsangana eo amin'ny toerana misy anao, dia hiara iombom-bavaka tsika, raha alezy ianao dia asandrato ny taranao, mitondranao eo amin'ny seza fiandranan'ny tompo isika amin'ity anio maraina ity, amin'ity onioniva ity hoe hivavaka. Nampianaran'i Jesosy atsika misaotra ny fanamasana ary izy nametraka an'izany teny rehetra zany ary isaorana izy. Misaotra ny fanamasana satria Andriamanitra Jehovah no fanevantsika. Dia ndao hiara-nandra-bavaka hivavaka isika ho an'izany tenin'Andriamanitra zany hoentintsika ry havana hamakivakiana ny enim-bolana faharoa indray, na vita soa iny enim-bolana voalohany iny tsika, ary Jehovah fanevantsika io ny hamakivaky hiaraka amintsika ny enim-bolana faharoa. Ndao hivavaka hiaraka amiko. Manasa anao hivavaka. Andriamanitra manandratra amin'ny tananay izahay tsiraray avy. Misaotra anao ny amin'ny fomba anao anay tsiraray avy, ary misaotra anao ny amin'ny teny mamy izay nomenao. Tapitra Jesosy ny fampianarana izay nomenao fanamasana anay ny amin'ny fomba andresena ny Amalekita, satria miadiady ny vahoakanao. Tsy ny vahoakanao eto Canada ihany, fa ny vahoakanao manerana n'izao tontolo izao. Samy manana endrika ny Amalekita n'izay tsiraray avy. Fa ianao Andriamanitra no angatahanay fanamasina hamangy ny tsiraray avy izay nandray an'izany teny izany. Izany teny izany Jesosy dia hifantsika, hipetraka ao am-ponay tsiraray avy. Ary araka ny teninao amin'ny Jakoba toko voalohany, 2:20 hoe mettez en pratique la parole, fa hokom-panatanteraka ny teny izahay, fa tsy mpihainy fotsiny ihany, fa mamitaka ny tenanay izay. Tsy ho mpamita tena izay Jesosy, fa ny fanahy masonao hanampy, hanome hery anay, ary omba anay tsiraray avy hamakivaky an'ity tapany embolana faharoa ity indray. Raha mbola tsy miverina ianao, raha mbola menao fofinaina mahavelona izahay, afaka ny hidery hivavaka dia ataonay izany ho anao. Apetrakay aminao ny tokantrano tsiraray avy, apetrakay aminao ny adiny tsiraray avy, ny Amalekita izay lalovan'ny tsiraray. Tena misy miatrika Amalekita be dia be izay rehetra ireo, fa ianao efa manana ny fotoananao, efa manana ny fomba hampandresenanay, ary araka ny teninao teo nomenao fampianarana izay, ampio izay hanatanteraka an'izany ary hiaina an'izany, satria ianao ny fanevanay. Amin'ny anaranao Jesosy, c'est en ton nom que nous faisons cette prière Jésus, au nom de Jésus. Amen. Amen. Izay no tenin'Andriamanitra ry havana, dia hifonako mifona aminareo satria mivoaka kely. Ialana tsiny koa manantitra ny fanaovana azafady tamin'ilay fahatapahana kely teo tamin'ny resaka tambajotra, dia izay ny tenin'ny tompo. Afaka mitsikitsiky amin'izay, eo ny ady fa mitsiky, aoka mitsikitsiky fa velona izy, velona Jesosy vintsika nankalaza ny Paka, mbola Paka androany. Dia ity misy hira anankiray anasako ny Francia, satria velona izy parce qu'il vit, on n'a rien à craindre, le lendemain sont assurés, nos lendemains sont assurés. Eo an-tanany no avy matoky isika fa velona izy Jehovah ny fanevantsika, dia samia mahery dia samy courage fa eo avao Jesosy. Dia meko any Francia. Andriamanitra amin'izany tenin'Andriamanitra mamy izany, tsy ahiko izay ampitso, lasa avokoa ny tahotra satria velona Jesosy. Tonga te ti
qu'il vit, je n'ai rien à craindre, mes lendemains sont assurés entre ses mains. Il tient ma vie pour ce temps et l'éternité. Je sais qu'il vit. Tiliuva mandaki saiti famulati mamudikyo mamelasi malasi citama mulami asa tesosi faveuna tiaiku izayu ampitu asabuku nikautu niwantana niabuku niwavi maturia sachiveru na tesosi qu'il vit, je n'ai rien à craindre, mes lendemains sont assurés entre ses mains. Il tient ma vie pour ce temps et l'éternité. Je sais qu'il vit. Andriamanitra rehefa voninahitra. Ya dia misaotra ny tompontsika ry havana malala ny amin'izay fitompo vavahany izay. Izay ny fotoanantsika dia mbola mamerina ny fialantsiny aminareo manao azafady satria izay moa ny teknôlôjia ary ny devoly koa mitady zavatra fanelingelenana satria fantany fa misy afatra mafonja amin'ny tompo ho antsika tsiraray avy a dia mino fa izay afatra izay no voatazana fa tsy izay endrika fantapany izay. Velona Jesosy a, Jesosy no fanevantsika, izy no vatolampitsika, lamintsika hiatrika amin'ny mbolana faharoa. Ito mpamaranana dia misy ten'Andriamanitra sokafy fa zatsy hanokatra intsony Isaïe 40 Isaia 40 andininy fa manomboka amin'ny andininy fa 7 eo hatramin'ny farany. Mampahatanjaka ny reraka Andriamanitra, manome hery ny kely hery izy ary izay miandry azy dia mandroso hery. Izay miandry an'i Jehovah dia handroso hery elatra ny akarany. Raha nandeha izy tsy reraka, raha nandeha izy tsy ho sasatra dia mahay miandritsika dia miankina amin'ny fiainantsika amin'ny tompo. Vavakantsika dia hitondra mavaka ny tokantrantsika tsiraray avy ary fampitsodrano ary izany ten'Andriamanitra izany metiko ambavaka hoe ampahery izay reraka ny Andriamanitsika, hanome hery izay malemy ane izy ary izay kely hery izay malemy dia aoko hiteny hoe mahery ao araka ny tenin'ny Paoly. Ary eo an-dalantsika izao hoe mpilasana dia samy hanovo hery izay miaraka amin'ny tompo. Manasanao hoe rivavaka amarana an'izao fotoan'izao rehefa avy eo ho an'ny tsekoly alady dia mbola androany misy fotoantsika alohan'ny hidirana amin'ny vakansa miaraka amin'ireo ekipa taty Botsy taty Volontseno izay akasitrahana manokana ianareo mirahavavy amin'ny anjara-briky amin'ity sampana sekoly alady ity. Dia on se donne rendez-vous tout à l'heure les enfants, à tantôt après ce culte. Tout de suite on se donne rendez-vous avec taty Bodo et taty Volontseno. Ndao hivavaka ametraka ny tompo amin'ny fiainantsika dia sady hoe hoe raha herinandro mahafinaritra, herinandro vaovao magnifika sy semestre magnifika miaraka amin'ny tompo. Ndao hivavaka ary. Andriamanitra manandratra ny tanako amin'ny lanitra ao amin'ity anio ity, misaotra makasitraka midera ny anaranao masina izay satria tsara ianao. Ary araka ny fiderana nanombohana izao fotoana izao dia niteny ianao hoe mantoky ianao lehibe ny fahamarinanao Andriamanitra. Misaotra tamin'ny fiderana, misaotra ny amin'ny fanomezam-pahasoavana nomenao ny mpanomponao tsiraray avy na ny eto an-toerana ny any tokantrano
dia tena namangy ianao ary namangy ny tsiraray avy ianao tsy very maina sanatria ny asa nataonao tetỳ tany fa iainanay zany mandrakitiny androany. Dia mametraka n'izao tokantranon'olona tsiraray avy izao zay eo am-pelantananao araka ny teninao tompo no indramiko eto mitsodrano ny tsiraray avy zay hoe mampatanjaka ny reraka ianao ary mamehery izay kely ianao ary miandry anao zay Jehovah, miandry anao zay Jehovah, manovo hery zay ampianasana anao toy ny elatra ny akaranay, andeha zay nefa tsy ho reraka na dia andeha zay nefa tsy ho sasatra fa mbola miandry ary mbola miandry ianao, misaotra tompony amin'ny teninao ary izany vavaka rehetra any Jesosy dia mino zay fa ianao omba ny tokantrano tsiraray avy ary anome ny fiadananao, ny fahatsaranao ho an'ny isa tokantrano amin'ny anaranao Jesosy, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Dia izay tokony fotoana amin'ny herinay anio fotoam-bavaka, fotoam-pifafahantsika satria misy mpanompon'Andriamanitra mahafinaritra be ho avy eo dia manasanao izara ihany koa, zarazarao ny tenin'Andriamanitra, zarazarao ny pejy fa ny tenin'Andriamanitra hiasa amin'ny fomba mahagaga tsy takatry ny saintsika. Dia makasitraka misaotra ny mpanompon'Andriamanitra nanome anjara ny mivady, makasitraka ny Ray aman-dreny mpitandrina sy tsika rehetra koa nanjoy amin'ny manaraka indray dia miraso tompoko tomboa amin'ny fahasoavana. Manampena tompoko.